Madagascar Information. Betsaka ireo tolotr'asa misy eo anivon'ny orinasa amin'izao fotoana izao. Saingy sarotra vao mahita asa ireo tanora vao navita fianarana noho ny tsy fampinitra kefa, eo ihany koa ny tsy fananana diplaoma mifanentana amin'ny asa misy. Nous réunissons nous Anthony Anatantera ni Pierakar ni Salon de l'emploi et de l'entrepreneuriat Andian Fayen et Tomni Lampantanana mandritra ny roa andro. Salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi Andian Fayen ity Tomni Lampantanana andro andro faraka amin'ny 20 volana Jolay sy rapitso faraka amin'ny 20 volana Jolay. Tena tanjona amin'ny entrepreneuriat emploi izay dia ny tena hoe fampiroboroboana ny fandrarahana eto Madagasikara sy ny fanamorana ny fampananana asa. Ny resaka rencontre B2B aloha voalohany izay natao mba hahafahana mampifandray directement le mpandraraha amina mpamatsy vola ny an'izay zao ny amin'ny andro anarivo dia ny hoandro rapitso maraina le rencontre B2B io koa fampifandraisana ireo mpandraraha rehetra amin'ny resaka service aux entreprises izany hoe fanisery fanenan'ny tolotra sy tianaty izany. Ny point faharoa manavy mampiavaka azy koa dia ny eo amin'ny resaka orientation professionnelle izany hoe raisina tanana ireo tanora sy olona mitady asa dia hotoroana lalana ampahafantarana hoe inona ny carrière mety ho ataony mifandraika amin'ny zavatra hainy sy ny zavatra tiany atao dia sy ny fianaranana ataony. Trano efatra any amin'ny 50 no mandray anjara ka tanjona ny ampiroborobo ny fahandrarahana sy ny fanamorana ny fampananana asa eto Madagasikara. Mpitsidika hatrany amin'ny 5000 sy 4000 kosa no andrasana mandritra izao hetsika izao. Any amin'ny 100 mahery any ho any satria trano efa misy 50 eo izao ireo dia mino izahay efa tsy ho ray fotsiny ny antony nanatrehany an'ity andro an'ity hoe misy tolotra saray fotsiny ao aminy dia anatrika salon izy mino izahay fa tsy maintsy maromaro. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.